Dia alohan'ny hanombohantsika anazy an, dia teneniko anao ny anarako hoe Pamela, psychologue, rehefa aman-taonany no naha psychologue anahy, dia alohan'ny hanombohantsika dia asory ao an-tsainao aloha voalohany indrindra hoe ny olona adala ihany no manantona psychologue, tsy voatery olona adala manantona psychologue fa olona ohatra hoe manana mandalo dépression, manana problème na couple, mila miresaka amin'olona satria misy misy fotoana tsika mandalo amina étape ny fiainana hoe tena tsy zakantsika intsony dia mila miresaka amin'olona tsika dia izay no antony fisiako eto androany an, dia hanombohantsika anazy ary dia hampiseho sary anao ahako an, dia anjaranao miteny amiko hoe inona izao ny fahitanao an'ito sary ito. Interpreteo amiko hoe ito sary ito. Aa, fahitako an'ity sary omen'i madame psychologue anahy ity izao rehefa dinihana amin'ny fo tsy miangatra dia sarina transformateur an'i Jirama ao Andekaleka, nijedaka tsisy niraisina intsony izany ilay izy ary hitako amin'ity sary ity fa efa antitra dia tena antitra ilay fitaovana niaraka teraka tamin'i Christophe Colomb. Mbola tsy nieritreritra hanao firaisana ara-nofo koa ry dadanareo sy mamanareo dia efa teto ity transformateur ity. Dia fahitantsika an'ity sary ity tsy misy ifandraisany loatra amin'ilay hoe maha-antitra an'ilay fitaovana no nahamay azy fa ito ambadika ito izao eto amin'ny ilany avaratry ny nosy ianao dia mahita mpanohatra maro, andiana mpanohatra maro ianao eto. Dia nefa eto amin'ny ilany ankavia kosa dia mahita fa resin-tory izany avy nihirahira mahaleo avy niandry faty izany ny mpiambina an'ity transformateur ity. Dia resin-tory ry zareo olombelona moa tsy akoho ka possible tsara mihitsy ny maha resin-tory a. Ny caméra de surveillance maty satria tapaka ny jiro normal. Aloha e, jereko. Ito le sary a, ito le sary. Aloha fa dia hoe tsy hitako. Eh, io le sary, inona no fahitanao an'io sary io? Le sary zany no interpretenao. Le sary hitanao eto. Ito. Ka na ianao tsy mahay mi-interpreter sary na tsy azonao mihitsy ilay fanazavako madame psychologue fa eto izao ianao dia mahita andrim-panjakana anankiray tsy manao masque. Eto izy manao masque, eto izy tsy manao masque, eto indray izy manao masque. Eto izao secret du peuple tsy manao masque nefa ny olona rehetra rehetra eto manao masque ka ny virus manko mahafantatra hoe rehefa filoham-pirenena dia tsy attaquer-na. Fa rehefa olona hafa dia afaka attaquer-na. Izy rahateo koa nihinana CVO, tadidinao izy ilay hoe tsy manao vaksiny fa hoe CVO dia efa ampy anazy. Dia fantatr'ilay virus izany hoe izy tsy attaquer-na fa CVO tsinona no hanina. Fa raha mahatsikaritra ianao dia tsy eto izao, ilay ministra izao tsy eto ilay ministra anankiray fa lasa nitsaboana fa hoe folaka fa ilay mpanohitra eo foulpointe manko tsy afaka. Lasa aloha zomentsika kely. Ary raha zomeko izy izao dia inona ny sary hitanao eo? Ilay sary hitanao izany no interpreter-nao. Ka ianao mihitsy no tsy mahay an'ilay resaka ilay hoe interpretation ana sary fa tsy azonao ny resaka hoe asymétrie sy focus ny distanciation ny angle optimal an'ilay sary. Satria izao eto dia mahita tsara mihitsy izany eto facture ny jirama midangana. Dia mahagaga hoe fa maninona midangana nefa aty maty ny jiro ka satria masoandro io facture eny aminao io, vidina masoandro ny facture eny aminao. Bon. Bon, omeko alefako amina psychiatre ianao an, satria tsy tsy vitan'ny hoe miresaka intsony ilay izy fa mila ordonnance ianao, tsy afaka manome ordonnance anao zahako amin'ny maha psychologue anahy fa.